fa fanomboana an'ilay fankalazana ny fa fitotoana nyvenany hoe judaïsme a Madagasikara, misy rima teto Madagasikara. Dia anankiray faharoa ihany koa zany a fitandremana ny taotsabata faharoa amin'ny fomba judaïsme fanomboana ihany koa io a, ary ny fahatelo zany a dia ny fankalazana ny fahafalo ambin'ny fotoana ny lambadirana ny judaïsme misy rima teto Madagasikara, na hoe ny fahafalo ambin'ny fotoana ny ampianarana zany a ny mikasika an'ilay fahafitotoana, inona ny tena lehibe tao anatin'izay fitotoana ny jerony zay? Izy moa zany tena misy zavatra lehibe zany natao tao a, ary efa dingana maro no vita, efa lasa lavitra azo lazaina zany hoe tena sarotra ny mampianatra finoana judaïsme eo amin'ny tontolo kristiana anankiray, kanefa noho ilay finoana hoe manana ra hebreo isika eto Madagasikara dia tafiditra ihany ilay finoana, ary zay zany lafi anankiray lehibe voalohany. Dia ny faharoa zany ilay hoe efa tafiditra ilay fitaizana judaïsme izay toetsaina mpanaran-tanàna toetsaina. Ny taotsabata zany dia fitsaharan'ny tany izy io, zany hoe ampiasaina mandritra ny enina taona ny tany a, ary ampiasaina mafy izy, ary tena ampiasaina mihitsy fa ilay ny tany ny fitsaharana, satria ny tany zany a dia zava-mananaina ihany koa izy io a, ary mety reraka ohatrany zavatra rehetra izy moa zany mila mitsara. Kanefa akoatran'izay dia hoe lalàn'ny Elohima ilay izy a, amin'ny mahalalàn'ny Elohima azy dia hoe lalàna natiora zany ilay izy, dia tokony hitandremana satria lalàna ny zavatra. Izao moa izay vao mpanomboana an'ilay asa, fa ny zavatra ataonay zany ato ato a dia ny anangana université a mampianatra ny agronomie, ary efa misy zany ireo ingénieur ny agronomie a avy Israely manaiky ny anao ilay fampianarana ty Madagasikara, dia ireny zavatra ireny zany no politika ataonay aloha izao. Fa ny amin'ny fananantany zany a miezaka ihany ilay zany mba hahazo tany, mba hazahoana mampandeha ilay fianarana ao amin'ilay université, fa rehefa avy eo zany vao mitodika amin'ilay politika fampananantany ny mpianao ao amin'ilay fonjudaïsme. Amin'ny ho avy ny finoana judaïsme, anahoana ny fandresen-dahatra ny malagasy anaradiana zany judaïsme? Amin'ny ankapobeny aloha finoana judaïsme tsy tena manao evangelisation loatra izy, tsy dia any loatra zany tena zany lehibe ataona, fa ny amin'ny manaraka angamba dia miezaka atao dia ny hoe hiezaka izay a, satria isan'ny mivady amin'ny finoana judaïsme ny fambolena sy ny fiompiana. Dia hiezaka izay zany a hiditra lalindalina kokoa amin'ny fambolena sy ny fiompiana, satria amin'ny andro zay dia misy le atao hoe fetin'ny voalohambokatra zay tany dika zay fa mifamatotra amin'ny finoana judaïsme ny fambolena sy ny fiompiana, satria miaraka amin'ny fetin'ny santam-bokatra io zany a ny fetin'ny voalohanteraka. Dia raha vao mandeha zany le zavatra io a dia tsy mety mihitsy zany le fanompoana raha tsy mioky sy mioky sy mamboly ny olona, ary zay dia mampirisika ny olona mioky sy amboly, ary fandina hoe any alinany dia vitanay mihitsy aza ny antoka ny Madagasikara amin'ireo sakafo izay ilay Madagasikara, satria raha manao an'izany zay dia asa soa fa hoavinabe vitanay any zany. Afatra ho an'ny mpinoantsy sy ny judaïsme ny ampireny ho an'ny malagasy? Ny afatra ho an'ny malagasy aloha no apetrako voalohany, ny fifankatiavana ny tena zava-dehibe, ary ny fahasatriana ny zava-dehibe, ary faharoa manaraka an'izay dia ny toetsaina manara-dalàna mba hisian'ny filaminana, izay ny toetsaina ny judaïsme. Fa ny afatra ho an'ny mpino judaïsme rehetra kosa na izy izy na izy zany ny judaïsme misy rima izy na tsy judaïsme misy rima, dia ny afatra zany dia tsotra hoe ao anatin'ny lalina mankany amin'ny hay olana tsika, dia zany tokony hijorotara ny lalina izay hentsika an'ny miahena ny fiainana isan'andro.